RTL manolotra hoanao. Manao anadolona rehetra mpanaraka ny Dreamine tonga soa atao anatin'ny logité asabotsy 20 ny volana janoary sika androany iresaka ny amnistie ireo atao hoe candidat amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay no sasany amin'ireo vaovao politika ho resahantsika eo amin'ny vaovao sosialy kosa ny fiainan'ireo mpivarotra ao amin'ny pochara no jerentsika akaiky amin'ny vaovao avy any ivelany dia ho an'ny Algérie sy Mali sika eo amin'ny insolite kosa dia ahititsika fa ny bibikely toy ny voangory indray no hisolo ny ena any aoriana be any ary anomboantsika ny vaovao dia ny fait divers miaraka amin'ny Jerry Edouard. Miaraba ridy ary mankasitraka anao izay manaraka ny logité amin'ity takariva ity. Olona roa no voasambotry ny polisy avy ao amin'ny sûreté urbaine d'Antananarivo na ny sutta teny mahazo omaly. Vororoy ho nividy entana halatra ny iray ary jiolaara indainy efa nigadra kosa ny faharoa. Teo ampanoloanana ny zanabadiny Irandrena Solo Olivier na Iliva 4 taona no tratra n'ilay reniny. Avy atrany dia nanavitra ilay zanany ty ramatoa ity kanefa dia nokapahan'ilay rangahy tamin'ny famaky ny tongony no sady nambanany tamin'ny basy. Nametraka fitarainana tamin'izany ilay ramatoa. Teo ny nafahanay nandrisika nakaty amin'ny Asiera dia sendra mba olona moa zany mba namonjy anay satria tena hémorragie be ny nandeha dia tonga tety amin'ny polisy amin'izay no laza ny zava-misy. Fitarainana izay nampiasain'ny polisy nanarahan'ilay rangahy izay vao avy nigadra teny Tsiafa tamin'ny volana septambra lasa teo. Avy hatrany dia nisamborina teny mahazo le io ary niaiky avy hatrany fa tompony antoka amin'ny fanafiana amin'ny tampedina toy ny fangalarana moto, famakina trano sy ny sisa. Mpanendaka sady mpangalatra ny mpanao ataky amaarome ny mpangalatra moto izay nampirona amin'ny faritra pasapito mahazo Andraisoa sy manodidina izy zany nampiasa basy Tsy hita ilay basy voalaza fa ampiasan'ity jolahy ity saingy mbola karohina hatramin'izao. Mbola misy olona hafa ihany koa karohina momba ity raharaha ity. Ilay olona faharoa kosa dia voatazona noho ny fividianana entana halatra 20 taona ny tenany ary nidikizo tamin'izao raharaha izao. Androany no natolotra ny fampanoavana izy mirahalahy ary nalefa notazomina vonjomaika tany Tsiafa i Olivier fa ilay iray kosa nahazo fahafahana vonjomaika. Lozam-pifamoivoizana nitranga teny amin'ny Marais Masay tokony ho tamin'ny 3h60 kosa no taterina aminao. Fiara tsy mataho-dalana iray no nivadika ambony ambany ary tsy nisy kosa ny ainana fohy na ny naratra saingy atairana avokoa ny an'ireo mpandalo raha nahita ilay fiara ny tsy mbadika ambony ambany. Aftany Andramobevava ary azo any Ankorondrano ilay fiara no izao nivadika izao. Mitantara ny nanatry maso iray. Nahita anazy ohatrany ripiripy be vodiny dia ohatrany miainga to dia nidona tamin'ilay poto dia izy tsambadika eo io. Izay ny zavatra tazako lavitra teo dia nanatina moramora dia ilay chauffeur fotsiny nitako mivoaka tao anatiny tao dia tsy izy moa tsy naninona. Na tsy nizy aza ny ainana fohy dia enjana ihany ny fahasimbana satria dia potika ny ilan'ny havanan'ilay fiara ary nandona andrin-jiro teo amin'ny lalana Marais Masay ihany koa ity tôbila ity. Simba tanteraka moa ilay andrin-jiro vokatra io tona io. Natahorana hipoaka ireo fil ny anjeraka dia voatery notapahina ny lalana avy tany Ankorondrano. Makasika ilay vaovao resaka aditany izay notaterina tamintsika omaly dia nisy ny fanambarana sy ny antso nataon'ny ramatoa Ravao Arsoa Aimé izay nataony tamina mpikambana ao amin'ny CST iray. Nisy ary ny fampiantsoana azy tany amin'ny CST ary izay no antony nanaovany ity fanazavana fanampiny ity. Voalohany indrindra dia mialatsiny ny tenako amin'ny CST rehetra tamin'ny fanambarako tamin'ny Maly tamin'ny fahitalavitra 18 janvier 2013. Mariako etora fa tsy ny CST rehetra no mikasika ny tirara ty fa CST ray ary sénateur teo aloha ary tsy mpikambana amin'ny voamierany fananatany.
ary efa voalasako amin'ny fitoriako zay nomeko ny filohany voamierany fananatany ny anarany ary efa mandeha ny fanadiadiana amin'izao fotoana zao. Farany kosa dia napetraka ambany faneva ny andian'ny faharoapolo amin'ireo mpiofana ho inspecteur sy agent de police tany Antsirabe hoentitra ny fanaraha-maso ireo mpiofana araka ny tenin'ny talen'ny sekoly indrindra ho an'ireo izay mieritreritra ny anao kolikoly. Tontosa omaly tao amin'ny sekoly ambonin'ny polisy-pirenena Antsirabe na ny ENIAP ny fanolorana ambany faneva ireo mpianatra andian'ny faharoampolo miofana ho inspecteur sy agent de police. Misy araka amin'ny 570 mianadahy izy ireo ka ny 50 amin'izany dia mpianatra ho inspecteur de police. 12 taona ny zandriny ary 17 taona kosa ny zokiny indrindra amin'ireto mpianatra ho polisy-pirenena ireto. Fiofanana ara-miaramila nandritry ny iray volana no vitan'izy ireo fa hiditra amin'ny fiofanana amin'ny mahapolisy izy ireo izay aharitra 12 volana. Raitra ny anarana ny salorany ity andiany faharoapolo ity. Ny ministry ny filaminana anatiny no niainy lanonana ka ny sekretera generaly ny commissaire divisionnaire Tafeny Rolieme ny solotenazy nanome voninahitra ny lanolana. Tonga tany antoerana ihany koa ny tare generaly ny polisy-pirenena ny contrôleur général de police Rakotondratsima Désiré Johnson notronon'ireo olo-manakaja sivily sy miaramila. Nisy ny lahatenin'ny fandimbiasana taorian'ny fanokafana ny lanonana izay nitarihan'ny talen'ny sekoly ny commissaire divisionnaire Randimpson Blaise Richard. Miatomboka aty amin'ny sekoly no tokony ahitana ny polisy mendrika hoy izy na nafatrafatra azy ireo no faranana tamin'ny matso nataon'ireo mpianatra ny lanonana. Mbola miaraka aminay ety ihany ianao Jeria hitondra ny vaovao sosialy sasantsasany fa ny vaovao sosialy mahakasika ny tsena mahakasika ny fahasalamana dia hoentiny rindra tahiry amintsika. Miarahaba anareo dia miarahaba ny mpijery ny logité any tokantrano ihany koa. Ya mahakasika ny tsena no vaovao voalohany araka ny resantsika teo ny tanteritsika teto ny fitokonana izay nataon'ireo mpivarotra amin'ny pochard ny ato kely izay fitokonana izay tamin'ny androany ary hito indray amin'ny alatsinainy izao izany hoe mety izay ihany koa no ahafahantsika miresaka hoe manao ahoana ny fiainan'ireo mpivarotra amin'ny pochard. Tsy dia misy elanelana be loatra ny vidin'entana ao amin'ny tsenan'ny pochard raha oharina amin'ireo tsena eny amoron-dalana sy ireo tsena hafa manerana ny renivohitra na raha ny voalazan'ny mpivarotra iray izany fa kosa aleon'izy ireo miaritra ao anatin'izay tsenan'ny pochard izay satria efa taony nazatra azy tao ihany koa no nahitan'zareo ny filaminana sy ny hoe fahombiazana ho an'ny mpivarotra sasatsasany izay efa ela no nivarotra tao anatin'izay tsenan'ny pochard izay. Efa ho enambin'ny 10 taona izao Inoa no niaina tato amin'ny pochard. Tsenan ray aman-dreny ny teto ary dia nodimbiasiny. Tsy dia nanova entana izy nandritra izay fotoana ny varotany izay fa saika akanjo sy lambatrany no namidiny. Misy sinoa, misy gasy ohatr'izay. Inay zao etan-tsinoa ny amidinay. Manao confection koa zay. Akanjo, robe, jupe ohatr'izay. Tsy misy elanelana be loatra eo amin'ny vidin'entana eny amoron-dalana sy ireo tsena hafa ny sarany andefasan'ireto entana ireto. Tsy maintsy maka tombony kely ihany anefa satria io no ivelomana. Misy koa anefa hoy izy ny vola aloha amin'ny tsena rehefa toy izao. Arakaraka anao tsy alaina 25 dia amidy 35 ohatr'izay. Misy fotoana ny tahaka ny rehetra ny fandehanany tsena ary rehefa tsisy mpividy dia tena tsisy. Iny herinandro iny dia tsapany ho tena ratsy ny tsena satria zara raha nisy mpividy no ny zavanitranga teto amin'ny tsenan'ny pochard. Ampiseho'ny firaisan-kina eo amin'ireo mpivarotra hafa ihany koa amin'ny fitokonana ataon'izy ireo dia tapakandro maraina ihany izy no mamelatra entany. Matiantoka loatra amin'izay misy ihany fatiantoka fa tsara zany tokony tsisy grevy zany tena marina. Na isy na tsisy ny fisitan'ny fanjakana dia nilaza ny hijanona atao amin'ny pochard hatrany Inoa satria ity tsena ity no nahazatra azy. Tsy vitany ihany koa raha nambarany hatrany ny ifanenjika isan'andro amin'ireo mpiasan'ny commune. Antenainy kosa nefa fa isy ny fifanantonana eo amin'ny solotenan'ny mpivarotra sy ny avy ao amin'ny commune mba hifaranany ny fitokonana. Mbola eo amin'izay tsena izay ihany saingy kosa mikasika ny mpanjifa mivantana sy ireo mpamokatra satria dia natao androany ny fitsarana ireo vokatra azo hohanina nandray anjara tamin'ny fifaninanana safidin'ny mpanjifa 13 sy 20 izay andiany voalohany 7 taona ka hatramin'ny 20 taona ireo mpanjifa nalaina nanao ny fitsarana ireo sakafo ireo.
manodidina ny 10 teo eo ireo karazana vokatra fihinana nampanandramana ireo mpanjifa sy nomena ho tsarain'izy ireo androany. Entana efa misy eny an-tsena, vokarin'olon-tsotra na orinasa no afaka mandray anjara amin'ny safidin'ny mpanjifa izay karakarain'ny Buzz Production. Fepetra kosa nefa ny tsy maintsy ananan'ireo tompon'ny vokatra ny fahazoana alalana manam-paritaka izany eny amin'ny tsena na ilay antsoina hoe certificat de consommabilité. Ny tanjona zany dia ny ampifanakaikezana bebe kokoa ny mpanjifa sy ny mpandrarà ao amin'ny famokarana na ny fanafarana entana avy any ivelany satria marobe ny vokatra hitantsika eny an-tsena eny dia mba izay vokatra tena tsara kalitao no jifain'ny mpanjifa aorian'ny safidin'ny mpanjifa. Solotena 8 isaky ny renivohim-paritany enina no nantsoina hitsara ny safidin'ny mpanjifa androany. Izy ireo dia tsy mahafantatra ny mpamokatra ny sakafo mena andramany ka ny tsirony sy ny hatsarany no anomezan'izy ireo ny naoty manomboka ny aotra ka hatramin'ny 10. Ny avy ao amin'ny fikambanana mpiaro ny zon'ny mpanjifa kosa no ny fantina izay andray anjara amin'ny fitsarana. 9 taona ka hatramin'ny 120 taona ireo mpanjifa nasaina ny tsara ho an'ity androany ity. Tsara ka matodiny tsara lavitra noho ny any am-pita. Le ohatran'ny fitsareny tsara be mihitsy. Ka za efa lehibe dia mbola tsy nahita an'izany dia mba nariska andeha aty mba tia halala zavatra. Tsy vita ao anatin'ny ray andro ny fitsarana ireo vokatra noho ny amarony ka amin'ny volana marsa izao indray no anatanterana ny safidin'ny mpanjifa andiany faharoa an'ity taon'ity. Herinandro mialohan'ny anatanterana ny fanandramana ireo vokatra azo hohanina no anaovana ny fitsapana ireo vokatra tsy fihinana. Dia mazava ho azy fa ireo vokatra nahazo ny isa ambony indrindra no misalotra izay anarana safidin'ny mpanjifa izay ny vokatra moa zany izany hoe ireo ny resultat ny vokatra izay nahazo isa ambony indrindra dia ho fantatra alohan'ny anatanterana ny andiany faharoa amin'ity taona 2024 ity izany hoe any amin'ny volana marsa. Ya mahakasika sakafo mety misy resaka sakafo ihany ity vaovao zay hoentin'ny Jerry manaraka ity. Izay indrindra riza satria dia fotoana fanararaotana mangina ny fianakaviana rehetra ny tontaona toy izao fotoana ihany koa natanterahana ny fivoriam-pianakaviana izany hoe ny fivoriana eo amin'ny samy ankonana iarahana mifaly fa nahatratra ny taona vaovao nantona fianakaviana iray ara ny ekipan'ny logité nijery ny fombafomba rehetra fanao rehefa toy izao. Migadona ny amin'ny 12 ora efa voro tetia Ambohimanarina avokoa ny fianakaviana mifampiaraba fa nahatratra ny taona vaovao nametraka ny ratsy rehetra ho an'ny taona 2024. Ny fanao ety izao dia samy mitondra ny sakafo avy any an-trano ary fampizarana hoe izay masaka. Manararaotra milalao ireo ankizy, ny lehibe kosa samy manana ny resaka ataony. Zany dia samy revo any amin'ny tokantrano, any amin'ny tontolo misy azy avy any daholo. Miasa mandrarà sy ny karazany fa rehefa tontaona ohatr'izao dia miaraka daholo indray ny fianakaviana dia mifankahita-tava, mifampirarisoa mba ho samy havita taony. Eo no ihany dia efa misakafo, samy maka izay tandrify azy ary maka toerana avy eo. Mbola azo ambara fa tanora ity fianakaviana ity satria mbola tsy mihoatra ary mbola lavitry ny 70 taona ny zokiny indrindra amin'ireo ray aman-dreny. Na izany aza dia efa mananiky ny 50 ny taranaka. Misy ihany koa ny fifanankalozana fanomezana, ny fialamboly toy ny karaoke sy ny kilalao maro samihafa. Fotoana ifampirariana soa ihany koa ny toa izao satria misy amin'ireo mpiray-tampo no tsy miaona raha tsy isan-taona toy izao noho ny fanenjehana lava amin'ny fiainana. Rehefa tapitra ny korana dia samy mamonjy ny fodiny mamisavisa ny fiatrehana ny taona vaovao sy ireo adidy izay tsy azo ialana. Mbola amin'izay vaovao sosialy izay ihany mahakasika indray kosa ny fahasalamana. Isan'ireo firenena mbola misedra olana eo amin'ny fahasalaman'ireny mitondra voka kosa isika eto Madagasikara ary dia isan'ny olana iray lehibe izany raha eto amintsika manokana tsy nanao ambanin-javatra mahakasika izay anefa ny ministeran'ny fahasalamana ka dia niara-niasa tamin'ny sampandraran'ny firenena mikambana mahakasika izany. Vehivavy 10 isan'andro no maty eo am-piterahana eto Madagasikara. Mbola avo dia avo io ta io ka izany no anaova ministeran'ny fahasalamana ezaka lehibe amin'ny fanaraha-maso akaiky ny anton'ireo fahavetesan'ireo malagasy eo am-piterahana ireo. Manampibetsaka ny ministeran'ny fahasalamana amin'izany raha teo ny sampandrarahany firenena mikambana momba amin'ny fahasalamana na ny OMS.
hôpitaly folo no nanaovan'io fanaraha-maso io hatramin'ny taona 24 no mankaty raha araka ny nambaran'ny docteur Masi Arso tokony andraikitry ny fahasalaman'ireny sy ny zaza eo anivon'ny OMS ary ezahana hiparitaka manerana nosy zany manomboka amin'ity taona ity. Andraikitry ny OMS ihany koa ny manampy amin'ny fandrafetana ireo paikady rehetra aperaky ny fanjakana ampianana ny tahany fahafatesan'ireny. Antony telo lehibe moa no voalaza fa mahatonga io fahafatesan'ireny eo am-piterahana io. Ela zany vao manapa-kevitra ho an'ny mitobim-pahasalamana zany ny renim-pianakaviana bevoka na mety zaza na teraka na aviteraka. Fahatarana faharoa dia vonona ihany ho an'ny mitobim-pahasalamana fa sainga tsy misy ny fitaovam-pitaterana zany, tsy misy ny tapaka ny lalana, tsisy tomobily eo tanàna, tsisy sarety mbola mila mitalakana vao tonga ny mitobim-pahasalamana. Dia ny fahatarana fahatelo dia ireo lesoka hita eny amin'ny tobim-pahasalamana, izany hoe tonga eny ihany ilay renim-pianakaviana zany mety miakany dia ao ny tarany fandraisana tanana zany. Asorona tsara nefa izany rehetra izany izay midika fa azo atao tsara mampiana ny tahan'ireo reny maty eo am-piterahana ireo. Mbola mahakasika izay fahasalamana izay ihany no vaovao ety Nigeria fa eo amin'ny endriny hafa indray. Olona roa tokoa Riza Tahina no mijoro vavolombelona ny amin'ny fahasoavana no raisin'ny taorin'ny vavaka sy fifadian-kanina nataony. Samy milaza ho ny asan'ny fanahy masina avokoa mantsy ny fiainan'izy ireo ka naharesy ny aretina izay nitaiza azy ireo Asnela. Narary nandritra ny fotoana ela ny vinantiny Yeme efa nanao izay fomba rehetra izy ireo nentina nitsabo ny vadin'ilay zanany saingy tato amin'ity antoko-pinoana ity no natsiaro naray fahasoavana ny tenany. Dia hozy izy pasteur hoe tsy ho atao opération izy fa hanjavona ny aretina fa ho sitrana izy. Rehefa vita ny analyse nataonay teny amin'ny hôpitaly dia gaga ny dokotera fa ny résultat lasa zéro, tsy hita le aretina. Nambaran'ny pastora Rabesuela Edi izay tompon'andraikitra voalohany Winner Chapel fa fomba iray fanetreana nofo isantaran'ny fanahy ny fifadikanana ahazoana hery sy fanambinana ary koa fahasitranana. Rehefa mazoto misady aminy ianao dia mivavaka mitady ny tavan'Andriamanitra dia tsy mandany andro ety ambonin'ny tany ianao fa fantatra ny sitrapon'Andriamanitra ety ary mahatsapanao amin'izay ny atao hoe miaina, fantatrao izany atao hoe fiainana izany. Ao ambadiky ny fanoerana manjoantsika inge tsy te tena ara-batana fanoerana ara-panahy, spiritual batus izy ny teny anglisy. Ary ireo ilaina mitafy hery ianao anatina fifadikanana anoeranao an'ireo karazan-javatra sasany izay manohitra ny avitsika ireo. Isan'ireo izay nahatsapy izany fahasoavana izany ihany koa i Nicolas, tovolahy iray 24 taona ary notaizan'ny aretina ka sitrana taorian'ny nanatanterahany fifadikanana. Dia mivavaka sy mifaditranana teto satria tsy afaka nihinan-kanina koa satria ny azianina hoaniko ohatry vomay makarary ana dia mivavaka sy mifaditranana teto dia rehefa tapitra mivavaka sy fifadikanana dia voninahitra ao an'Andriamanitra fa sitrana tanteraka. Ny firesahana amin'Andriamanitra no zava-dehibe indrindra rehefa mivavaka ary ny valim-bavaka dia tonga ho azy ihany. Maharitra 20 andro ny fifadikanana tanterahany mandritra ity volana ity ary misokatra hatrany ny toerana ho an'ireo izay iombona amin'izany. Misaotra Nigeria tamin'izay vaovao sosialy sy fait divers izay hitahiry mbola miaraka amintsika hanolotra vaovao kolotsaina. Atsotsika kosa hifarano soavina hitondra ny vaovao politika. Miaraba anareo miaraba ihany koa ny mpanaraka ny logité any an-tokantrano any. Raha nitaky tamin'ireo parlementaire ny teteza mita ny SADC mba andany ny lalàna ho amin'ny fampitsoran-kelika ho an'ny filoha teo aloha sy ho an'ny filohan'ny teteza mita dia hita ho niteraka resabe tetsy teroa zany indrindra fa teo amin'ireo sampanao politika. Andeha ho arahantsika ny fanampanahavana. Dingana tsy azo tsinotsiniavina ny fampitsoran-kelika ho ny antoko maitso eo amin'ny fampihavanana malagasy. Efa naverimberiny ity antoko ity hatrany hatrany fa ny fanaovana izany ampahibe maso no tena ilaina. Mila apetraka mazava ny enquête tokony atao ny tsy latsahana izay amnistie amin'ny fifidianana ary indrindra ny hoe anaovana an'izany ampahibe maso ho fantatry ny malagasy rehetra inona ny antony, inona ny saziny ary ny fona tokoa ve izy. Izany ilay dingana betabe izay tsy azo tsinotsiniavina mihitsy mba tsy hahatonga antsika hoe ho tany mampianatra an'ilay hoe
tsy ara-dalàna na le hoe impunité dia everina hoe fa mila fahamatorana ary misy ratra mbola tsy nikatona zany rehetrarehetra zany no mila amolavolana an'izany ampahendreny fa tsy sanatria hiazakazahana. Azo atao ny miroso amin'ny fampitsoran-keloka raha mihaikeloka marina izay nanao izany ho kosa ny antoko vitantsika io. Ho azy ireo izay milaza fa meloka no tokony ilaza mazava ny heloka nataony ary atao amin'ny fomba malagasy izany. Takinay ny filazan'ireo olona meloka fa tena nanao marina izy ary miaiky ny heloka izy mba hahafahana manala ny helona. Olona tsy manaiky ny hoe meloka ve izy dia ho hahafahanao, fa raha ohatra kosa izy milaza fa hoe nisy fanodikodonana na nisy fampiasana ny fitsarana tsy ara-drary ny tsarana azy dia aleo ary averina ny fitsarana azy fa tsy hoe olona tsy miaiky ny helony akory nefa dia omenao amnistie. Misy amin'ireo mpanao politika sasansasany ihany koa no milaza fa fanonganam-panjakana no nataon'ny filohan'ny teteza mita tamin'ny 2024 ary izay no nahatonga io fanambaran'ny SADC io. Samy manana ny fandikany ny fanambaran'ny SADC avokoa ny rehetra fa ny fahatongavan'Andriamatoa Leonardo Simao iraky ny SADC eto Madagasikara ato indray no antenaina ahitana valiny mikasika izay. Mahakasika an'izay fifidianana ho filoham-pirenena izay no sondage LEGT izay natombotsika omaly ary efa be dia be ianareo no nandray anjara sy nifidy izay candidat izay eritreretinareo fa tokony ho lany filoham-pirenena izay no fanontaniana nipetraka omaly hatramin'izao fotoana izay iresahantsika izao dia ireny hitantsika tamin'ny sary ireny aloha no mitarika eo amin'izay sondage Facebook izay izany hoe ny candidat avy eo amin'ny antoko maitso sy ny candidat avy eo amin'ny vitantsika io. Mbola mitohy herinandro izay fanontaniana amintsika mpijery sy mpanaraka amin'ny Facebook izay mahakasika an'ireo antoko ireo ihany koa ny vaovao manaraka fara. Efa vonina tanteraka tokoa ny antoko maitso amin'izao fotoana izao hiatrika ny fifidianana isan'ambaratongany. Androany moa izy ireo no nanatanteraka ny Congrès national ny teny amin'ny Hôtel Carlton Anosy. Nanamafy ny fahavononany irotsaka kandida ho filoham-pirenena Ramatoa Sara Georgette Rabearso, filoha nasionaly ny antoko maitso asy ny Madagasikara nandritra ny Congrès national ny androany. Mivoa ny ekologia politika ity antoko ity, izany hoe ny fametrahana ny toeran'olombelona sy ny natiora amin'ny fitantanana ny tombontsoa, ny andraikitra raisina, ny fitantanana tsara sy ny ananany rehetra ny zo fototra no tanjona. Mametraka lahara-pahamehana telo mazava mifototra amin'ny tany, ny rano ary ny tontolo iainana ny antoko maitso. Ireo no kapitaly na renivola iangan'ny famoronana asa, ny fahasalamana, ny fahavitantena ara-tsakafo, ny fianarana mendrika tokony hotovoziny zaza malagasy raha ny voalaza ihany. Fa efa natsidika teo ihany koa ny mikasika ny antoko vitantsika io izay efa miomana ihany koa amin'izay fifidianana isan'ambaratongany izay. Izy ireo raha teo moa dia nahazo fanampiana mitetina $300 androany avy amin'ny diaspora malagasy avy any ivelany. Efa tazana mandroso tsikelikely amin'ny fanaingana ny mpifidy anefa nisafidiny ny antoko politika vitantsika io. Antoko izay ametraka an'Andriamatoa Patrick Raharmanana ho filoham-pirenena ary anome toerana Prime Ministre Andramatoa Patricia Andrianjafy izay nampahafantariny androany teny amin'ny foibe toerany. Efa nahazo fanampiana mitetina $300 avy amin'ny diaspora malagasy any ivelany ity antoko ity raha ny voalazany ihany androany. Mazava ho azy fa entina ny manana ny fifidianana sy ny vinam-piarahamonina kasainy atao izany dia ny famoronana asa. Mangataka mafy ny tsy anovana intsony ny tety-androm-pifidianana izay efa voafaritra ny antoko noho izany isorohana ny paikady politika. Farany kosa eo amin'izay lafiny politika izay dia tafiditra tanteraka ao anatin'izay voalazany soridalana ny mikasika ny fananganana ny FFM na ny filan-kevitra ny fampihavanana malagasy. Mangataka kosa ny UNMDH na ny vondrona miaro ny zoma olona mba anatanterahana izay filan-kevitra ny fampihavanana izay ho haingana mialoha ny hatrehana ny fifidianana. Andeha rahantsika ny fanadihadiana. Mila arahina ny voalazan'ny tondrozotra hoy ny vondrona nasionaly malagasy miaro ny zoma olona na ny UNMDH. Anisan'ny tena tokony arahina amin'izany ny tokony anafainganana ny fametrahana ny fampihavanam-pirenena. Efa maro ny antota taratasy efa azo isafidianana mikasika ireo izay ho mpikambana amin'ny fampihavanana izay mahafeno ny fepetra dia tokony hotazonina ho Ramatoa Rafolisiso Antriniala. Amin'ny mahampandalana izy n'olombelona azy dia tsapany fa nisy sokajin'olona maromaro no tsy nifanaraka teto amin'ny sehatra rehetra. Ilana fampihavanana ny eo amin'ny resaka politika, eo amin'ny resaka foko, eo amin'ny resaka fahantrana sy ny fananana. Tokony avitrana izany rehetra izany ho hiatrana izy ka ilana olona tia fihavanana sy toteny anao izany.
raha tsy miditra amin'ny fampiavana-pirenena isika dia hiditra amin'ny krisy foana. Tokony hijanona eto amin'ny firenena mihitsy io komiti-mpampiavana io izy fa tsy hijanona treto amin'ny tetezamita ihany. Misaotra ny farisika teo amin'izay vaovao politika izay afaka fotoana fohy dia iresaka ny kolotsaina irindra tahiry ho any ivelany ihany koa tsika hijery ny zava-mitranga ao Algeria sy ao Mali ary hijery ny vaovao ny fanatanjahantena. Aoriana dokam-barotra. Mampiasa Airtel Money raha te handefa vola eo ny eo ao anatin'ny menu Airtel. Safidio ny Airtel Money, tsindrio ny argent, ampidiro ny laharan'ny finday andefasana vola, saran'ny vola alefa, ny teny miafinao. Dia zay. Hijery ny vaovao avy any ivelany avy hatranintsika ato anatin'ny tapany faharoa ny logité ny ao Algeria dia nambara fa tapitra androany maraina ny opération izay nanafia ny tafika algérienne ilay orinasa izay nisy fakana takalinaina mbola tsy ofisialy kosa nefa izay fanambarana izay hoarahantsika antsara ny fizotry ny zava-nitranga hatramin'ny fiatombohan'ity fakana takalinaina ity. Nanomboka ny alakamisy teo ny ezaky ny tafika algérienne anafahana ireo olona anjatony maro voatazona ho takalinaina ao anatin'ity orinasa aty amin'ny faritra Sahara ity. Omalialina dia nandefa famplazana ny fanjakana algérienne fa nisy ny takalinaina maty avy amin'ny firenena maro izy ireo ary Amerikanina no iray tamin'izany. Mamangy ny fahoriana ireo izay nanana havana maty tamin'izao hetsika izao Etats-Unis. Ny tokony ataontsika ambony zava-drehetra dia ny fiarovana ny ain'ireo tsy nanantsiny. 12 ny takalinaina maty raha ny filazan'ny tafika. Ary izy ireo ihany no manamafy fa zava-doza lehibe kokoa noho izao no nitranga raha tsy nanafika izy ireo. Manana fitaovam-piadiana matanjaka mantsy ireo mpampiororo. Nisa 40 teo izy ireo ary Mokhtar Belmokhtar no mpitarika ny fampiororona. Izy ireo dia vondrona ao anatin'ny Al-Qaïda, ny iray tamin'ireo mpiady dia nanaiky ny resaka tamin'ny mpanao gazety avy ao Mauritania. Nolazainy fa efa ela ity vondrona ity no nikarakara izao kidnapping goavana izao ary milaza ho afa-pony lehibeny. Efa 2 volana ity opération ity no vonina fantatray fa hiara-iasa amin'ireo croisé ny fanjakana algérienne fa ombiazana tanteraka ity opération ity indrindra eo amin'ny safidin'ilay toerana ho asiana satria eto no atidohan'ny firenena algérienne. Ny angatahan'ireto Islam mahery fihetsika ireto dia ny anajanona ny Frantsay ny fanafiana ao Mali. Mangataka ny amoa ny Amerikanina gadra roa ihany koa izy ireo, anisan'izany Omar Abdelrahman ilay tchèque izay migadra mandra-pahafaty any Etats-Unis noho ny fampiororona. Namaly avy hatrany Etats-Unis fa tsy mifampiraharaha amin'ny terroriste izy ireo. Dia efa voalaza teo ihany moa fa mahakasika kely ny ady any Mali no fisiny ny fakana takalinaina tao Algeria iny. Tao Mali dia nivory nanomboka androany ao Abidjan, Côte d'Ivoire ny filoham-pireneny ireo firenena mivondrona ao anatin'ny CEDEAO. Ny votoatin'ity fiaonan'ity dia ny fandefasana tafika miaramila anampy ny tafika Frantsay ao Mali. Ny Frantsay dia nanamafy fa tokony ho atao faran'izay aingana izay fandefasana miaramila izay. Ary mbola mahakasika ny ao Mali ihany koa dia fantatra fa mihamandroso hatrany ao avaratra ireo tafika maliana sy frantsay. Androany dia afaka izy ireo ity tanàna hitantsika antsara ity ny tanànan'ny Kona izay teo ambanin'ny ziogan'ny islamista teo aloha. Hafaliana no nandraisan'ny mponina araka izao hitantsika amin'ny sary izao ny fidiran'ny tafika tao an-toerana. Izay ny vaovao avy any ivelany hijanona any ivelany ihany koa tsika amin'ny vaovao insolite. Miamitombo ny isan'ny zanak'olombelona ary dia miamitombo isan'andro mihitsy mety araka ve ny sakafo izay ny fantaniana mipetraka eo amin'ny resaka hena aloha dia efa manomboka mitady izay mety ho solony ireo atao hoe mpanao sakafo sy manam-pahaizana mpanao fikarohana isan-karazany. Zao dia hita fa mitombo hatrany ny isan'ny olombelona eto an-tany ary ho avy ny andro hoe tsy ampy intsony ny biby toy ny omby sy ny kisoa ho sakafontsika rehetra. Ny fihinanan'ny olombelona azy ireny rahateo dia mitombo hatrany. Raha oharina ny taona 700 ohatra dia niakatra avo 3 eny ny fihinanan'ny olombelona ny hena. Vokatr'izany dia maro ireo miditra eo amin'ny sehatra ny sakafo vaovao dia ny bibikely. Voalohany amin'izany ireto frantsay ireto izay nanangana ny vala fiompiana azy ireny voalohany.
ho azy ireo ny fiompiana bibikely dia miaro ny tontolo iainana tsy mandany vola ary anampibetsaka amin'ny fiadiana ny anoanana eran-tany. Valala, lalitra, gadradraka, kankana na koa voangory ireo no ompineto. Ity toerana indray dia manao fikarohana manokana mitady ireo bibikely rehetra izay mety mahasolo ny hena. Miaraka amin'ny mpanao lakozia izy ireo ary nanamarina fa azo hohanina tsara ny bibikely ary mitondra kaloria ilain'ny vatana. Misy ireo antsoina hoe oméga ihany koa ireto bibikely reto, oméga izay fahita amin'ny trondro. Ary tsy vitan'izay ihany fa misy tsirony ihany koa ny bibikely. Misy ihany koa amin'izao fotoana ny toeram-pisakafoanana izay efa manolotra ireo bibikely ireo anatin'ny safidy. Ny mahagaga dia mety avokoa izy ireo na atao fanokafam-bavony, na atao laoka, na atao tsindrin-tsakafo. Ny olana dia vitsy ireo biby ireo any amin'ireo tany avaratra ka mbola lafo ny vidiny oharina amin'ny hena. Fantatra kosa nefa fa ny aty Amerika Atsimo, Azia sy Afrika dia maro izy ireo ary mety ho aty kokoa no tany hitrandraka ireo arena vaovaon'ny ho avy ireo. Eto Madagasikara dia mbola ny omby hatrany no mariky ny arena ho hita eo izany mety afaka ataona arivo anoany dia ireny indray no arena vaovao. Izay ny vaovaon'ny insolita hiditra eo amin'ny vaovao manaraka tsika dia ny kolotsaina. Navaozina omaly izay ho filopotarika ny syndikan'ireo mpamokatra mpanakanto rakikira sy mpikarakara fampisehoana ka i Maminirina Andriamasinaivo na i Mamidosa no lany tamin'izay isan'ny vaindohan-drarany ity filoha vaovao ity moa ny irosoana eo amin'ny Mahamatianina eo amin'ny sehatry ny zavakanto sy ny fampitomboana faran'izay aingana ireo mpikambana ao anatin'izany syndika ny mpamokatra izany. Voakihana matetika ireo mpamokatra eto amintsika na eo amin'ny kalitaona ny fampanara-penitra ny vokatra vitan'izy ireo. Antony mahatonga izany ny mbola tsy fahatanjahan'ny syndika izay ankoatran'ny fitakiana dia tokony hifampizaratra efa ihany koa. Lara-pahamena amin'ny filoha vaovao Maminirina Andriamasinaivo araka izany ny anatevenana izay syndika izay aloha. Mety hoe ty sehatra manaraka ty amin'ity taona vaovao ty mbola hiezaka andresy lahatra an'ireo izay mbola tsy tafiditra ao izay tokony mbola hiditra ao na ny orinasa io na ny sehatra io. Nandray andraikitra koa izany izay tao amin'ny syndicat producteur mba hipetraka amin'izay atao hoe laminasa sy ny tanjona izay. Inona moa atao matianina dia ngamba ny mavita ny asany tsara. Akoatran'io ny resaka administration sy ny resaka contribution directe sy ny resaka patente fa ny fahamitana an'ilay asa ho dans le norme. Mikasika ny fanenjehan'ireo mpamokatra indrindra teo amin'ny fanasiana hologramme dia mampanantena ny tenany fa hiezaka faran'izay azony atao ny mba tsy hiverenany resaka toy ireny intsony. Ny syndikan'ny mpamokatra dia ahitan'ireo mpamokatra lehibe eto amintsika na rakiry izany na mpanakanto na fampisehoana. Ny volana aprily no andrasana ny hetsika goavana karakarain'izy ireo. Iresaka ny volley, ny atletisme sy ny rugby ary ny baolina kitra kosa i Andry Lalena Andriamasy ao anatin'ny fanatanjahantena. Miaraban'ireo menada dia miaraba indray ny any tokatrano eo amin'ny taranja volley dia manangasangany sady ny fananana afrikanina voalohany ho antsika amin'ity taona ity voalohany ihany koa napetronsika izany hoe fiadiana tomponakany Afrika ho an'ireo ekipa isan-tarika izany satria raikitra fa ho tanterana eto amintsika izany amin'ity taona ity. Nekeny Confédération africaine taranja volleyball ihany ny ampiatranotsika ny fiadiana izay tomponakany Afrika ho an'ny ekipa tompondaka sokajy vehivavy izay sady dingana ho any amin'ny fantsanina hiatrehana fiadiana izay tompondaka eran-tany amin'ity taona ity ary nankatoavin'izy ireo hatramin'ny fangatan'ny Fédération Malagasy taranja volleyball anemitra ny daty anatanterahana izany ho amin'ny fiandohany volana aprily ho avy io. Ny marimarina kokoa dia ny 2 ka hatramin'ny 12 aprily ho avy izao. Ekipa 12 no ndray anjara amin'izany ary ekipa 2 ny aron'ny voninahitry Madagasikara dia ny Stay Photo tomponaka Madagasikara sy ny Volleyball Club de Diamant izay isan'ireo tsara toerana indrindra tamin'ny fiadiana amboaran-dranomasina indiana teto amintsika farany teo. Na dia nanambara ho tsy matahotra ny fikarakarana izany aza ny ekipa amin'ny Fédération Malagasy taranja volleyball izay nilaza fa efa fanitelony izay napetrahan'ny CCCOI dia mbola barainy kosa ny ahitan'izy ireo ny vola ampiasaina amin'izany. Ny zavatra azoko tenenina dia ny ministera aloha zao efa confirmé aminay hoe anome 90 millions d'ariary fa na izany zany ary dia mbola manao antsoavy ihany ny tenanay ho an'ireo ho an'ny fanjakana surtout
ny ao ihany koa ny sponsor partenaire izay afaka manampy anay amin'ny fanatotosana ny coupe d'Afrique io a satria voninahitra ho antsika malagasy zany ny fandraisana an'io coupe d'Afrique io. Kely eo amin'ny 150 millions d'ariary eo. Kelikely ihany fa tsy dia betsaka, tsy teny miliara mihitsy ny akory zahay e. Etsankilany dia tsy misy afa-tsy baolina sy file ihany no hany fanampiana avy amin'ny fédération resam-pirenena taranja volleyball ary tsy hafiano ny fandaniana akory izay sara mpisoratan'anarana ireo mpilalao tsirairay avy amin'io. Ho an'ny taranja atletisme kosa dia andrasana fatratra ankehitriny ny fifidianana fanavaozana ny komity mpitantana ny fédération malagasy taranja atletisme fa be deaibe ireo ny vonona irotsaka ao amin'izany ary isan'izany ity ekipa anankiray dia ny ekipa Andray Hersant Dominique filohan'ny ligue Nalamanga teo aloha. Ekipa matanjaka izay no azo emezany ny ekipa Andray Hersant Dominique filohan'ny ligue Nalamanga teo aloha any amin'ny fifidianana navaozana ny komity mpitantana fédération malagasy taranja fototra atletisme. Filohana ligue teo aloha sy ankehitriny misy 5 be izao no manatevina ny lisitra irotsaka ho fidiana amin'izany dia ny avy any Matsiatra Ambony, Boeny, Iorombe, Atsinanana ary Analamanga miampy ny ligue Atsimo Andrefana izay manana solotena sy ny ligue Diana Sitasy izay mbola mety averina fifidianana any aminy. Ankoatr'ireo dia ahitana an'ireo olona mpiara-miasa aminy tao amin'ny ligue Nalamanga teo aloha sy ny filohan'ny section Antananarivo renivohitra sy mpikambana ny novon'ny komity mpitantana ity section ity ihany koa ao anatin'io lisitra io. Ahitana mpitsara ihany koa izay ahitana ny toeram-pitambola. Izy rehetra ireo dia samy niaiky fa marary ny taranja fototra atletisme eto amintsika toy ny tsy fahazoana fempotoana tsara intsony raha oharina tamin'ny teo aloha, tsy fahazoantsika vokatra tsara any amin'ny fananana resam-pirenena, tsy fahatongava mpijery sy mpanohana intsony amin'ny fanana nasionaly izay fanan'izy ireo paikady anatsarana izany rehetra izany. Fijerena akaiky ny any fototra dia ny fanentanana zany an'ireo tanora mavitrika izay solofo dibiniana mba niantsehatra eo amin'ny sehatry ny atletisme. Eo ny fijerena ireo fitaovana entin'izy ireo miasa zany satria tsy afaka tenentsika fotsiny hoe ilaina maro ny atlety rehefa tsisy sehatra anohana tanterana izay dia resaka fotsiny ihany zay toy izay fanataontsika teo aloha. Lara-pahamena ho antsika ihany koa hoe mba mpifaninana amin'izay zany sika eny amin'ny sehatra iraisam-pirenena azo tompandray anjara fotsiny ihany. Mandra-piandro izay tena fifidianana satria tsy mbola inona izy ireo ny fanambaran'ny fédération malagasy taranja atletisme ankehitriny ho amin'ny 9 febroary ho avy izao dia velom-panontaniana mikasika ny tsy mbola nanaovan'ny ekipa amin'ny filoha teo aloha Razafimahaifa Christian tatitra momba ny fitantanana tamin'ny taona 2012 sy 2012 ny tsy mbola fisiany taratasy ofisialy milaza ny fametraha-pialan'ny filoha teo aloha ary nanaovana tsinitsina ny fankalazana 17 taona ny FMA ireto ekipa Andray Hersant Dominique ireto. Ary ho an'ny taranja rugby totosandroany teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka ny lalao-pifadalana roa ao anatin'ny fiadinana amboaran'ny filoha tafavoaka tamin'izany ny ekipan'ny TFMA Ankasina sy ny TAM Anosbe. Tamin'ny isa mazava 2020 no 9 nandresen'ny tanora Anosbe milalao ny miaramila ny Kosfa itolakandro io teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka tao anatin'ny lalao-pifadalana voalohany ho an'ny fiadinana amboaran'ny filoha. Hita vonombonina tranam-piandohana ny Tailandais teto satria izy ireo no natonga ise voalohany tamin'ny alalan-drado 3-4 rehefa nanao an-tandrevaka ny miaramila. Mbola natonga ise ihany koa ny tamin'ny taoriana keliny io saingy samy tsy nisy voavadika ho isa izany. Niampy tsara baolina roa izany nandrina fempotoana voalohany. Tsy nanaiky lembena mora foana nefa ny ekipa Andrazily ka natsara CPP iray ary natonga ise tamin'ny alalan'ny Gervais na Isabnam. Na izany aza dia nitama nitarika anisa 19 teo am-pialan-tsasatra. Mbola nahatsara baolina roa be izao ny mainty lamba nandrina fizaram-potoana faharoa tamin'ny alalan'ny Coco raha natonga ise sy natsara baolina iray tamin'ny alalan'ny Manga ny miaramila. Tsy ampy natafitany Kosfa nefa nisa. Teo amin'ny lalao-pifadalana faharoa kosa dia niady koa ny fihaonan'ny FTM Manjakaray sy ny TFM Ankasina. Fandimbiasa Mika ho an'ny Flèche sy Dapiso ho an'ny Dakar ny fitsaram-baolina saingy hita ho samy sahirana ny rotonta noho tsy mbola fahazarana mitsara baolina amin'ny bozaka feno toy ny amin'ny kianja Maki Andotapenaka ka tsy natafiditra afa-tsy daka 3 avy nandritra ny fizaram-potoana voalohany. 7-7 nisa tena amin'ny solaitra be. Samy natonga ise iray avy ny ekipa rotonta tamin'ny fizaram-potoana faharoa ary samy natsara baolina ihany koa saingy natombo tamin'ny ora farany TFM izay natsara 3 raha 2 monja ho an'ny Dakar. Lavo tamin'ny isa 20 no 13 zany ny FTM. Ito rampitso eny Andotapenaka ity lalao-pifadalana ity amin'ny alalan'ny fihaonan'ny 3FBS Savonnerie Tropicale milalao izay arahany lalaon'ny US Cheminot sy US Acady Fotsy. Aloha ireo ny lalao famarana fiadina izay tondaka Madagasikara Sokady Junior Atsinanana ifandona amin'ny Analamanga.
ary farano ny taranja bolakitra dia nanomboka androany tany amin'ny Soccer City any Johannesburg any Afrika Atsimo ny fiadina tompon-daka ny Afrika nankanina 13 lona mpanokafana makotroka tokoa ny tanterandro afrikanina tatsimo tamin'izany amin'izao fotoana izao moa dia mifampikatroka ny Bafana Pampiatrano sy ny ekipa avy any Cap Vert dia ny Requin Bleu izany samy mbola tsisy mitokony ekipa roa totaloha hatramin'izao mbola misy minitra maromaro aorian'io dia ny Palancas Negras avy any Angola sy ny ekipa marokana Lion de l'Atlas no ifandona samy anatin'ny vondrona ihany ao Johannesburg ihany. Mbola ho hitantsika tiany toyiny izay vaovao makasika ny kanina izay fa amin'izao ora izao amin'ny 7 sy 12 minitra dia ho hitantsika ny maripana fa 12 degré Celsius ary tsy dia miova loatra izy io mandraparain'ny andro 17 no mangatsika indrindra. Misy kosa ny orana malefaka mandraparain'ny andro amin'ny 5 sy 7 minitra no hiposaka ny masoandro rampitso. Ho an'ny rampitso alahady 20 janoary kosa dia mbola isy ihany koa ny orana malefaka ary izao hitantsika izao dia 20 degré Celsius ny mafana indrindra amin'ny 2 ora eo manomboka amin'ny 2 ora kosa nefa dia isy ny oram-baratra ary ny mandraparivin'ny andro zany amin'ny 1 ora sy 13 minitra no iletika ny masoandro rampitso. Izany koa no fotoanantsika ny amin'ny androany afaka fotoana foitsika dia anaraka ny oronan-tsary izay nototosain'ny Ben Affleck sy lalaoviny Ben Affleck Vetamna isika kosa eto amin'ny logité dia manome fotoana indray amin'ny alatsinainy amin'ny 7 ora sasany veloma daholo. RTL nanotra ho anao teo